Iray volana mahery tokoa izay no nahalany io Miss Maman Madagascar. Raha ny zavatra vita aloha sarotra ny hihambo hoe efa be dia be fa efa nisy kosa. Fotoana fohy taorianan'iny, nisy ny fidinana tany amin'ny faritra nisoloana tena, faritra Atsimo Atsinanana, tao amin'ny distrikan'i Farafangana sy Vangaindrano. Nanatitra fisaorana sy nampahafantatra satria ny somary niady irery ihany aho tao anatin'ilay fifaninanana Miss Maman. Tsy dia mbola fantatry ny olona rehetrarehetra koa ny fisian'ilay izy. Lany aho izay vao nanapa-kevitra hidina tany nampahafantatra hoe misy ny antsoina hoe Miss Maman Madagascar dia ny zanakareo avy aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana no nisalotra anazy. Taorianan'izay ny fiaraha-miasa, nanomboka ny fiaraha-miasa tamin'ny ministeran'ny mponina, ny fiahiana ara-tsosialy sy ny fampivoarana ny vehivavy. Efa nisy ny serasera natao dia nanombohana ny asa tamin'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny mponina tany Ambohidratrimo. Ny aorianan'izay mino aho fa mbola hisy betsaka fa mbola izay aloha no vita hatreto. Fahitako ny atao hoe reny a, antony anankiray lehibe isan'ny nanosika anà hanohy tao anatin'ny Miss Maman Madagascar. Tsy hiteny aho hoe izay no tena nirotsahako ho mpifaninana fa efa tao anatiny kosa aho vao nahita hoe hay izao no tena atao hoe reny. Fahitako ny atao hoe reny a. Safidy voalohany indrindra. Tsy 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 an-tery izany, tsisy lalàna mipetraka hoe rehefa teraka ianao an, vehivavy ny fananahanao dia tsy maintsy ho reny ianao. Tsisy izany mametraka an'izay fa safidy io. Zazavavy kely an, mitombo ankizivavy an, dia mitombo an, vehivavy, eo amin'izay no misafidy hoe ho reny ve aho sa Mijanona ho vehivavy. Safidy izany io, izay ny voalohany. Rehefa nisafidy amin'izay ianao hoe ie ho reny aho, dia eo ilay faharoa hoe adidy aho ny maha reny. Tsy mandehandeha ho azy io ary tsy zavatra vita mora foana fa tena misy zavatra be dia be takiana ao rehefa manaiky ianao hoe ho reny. Misy afoinao ny momba anao dia misy andraikitra raisinao ao mikarakara ny vady aloha satria eo koa somary mahadiso hevitra antsika vehivavy malagasy, isika vehivavy malagasy aloha no resahako fa ny any ivelany tsy resahako, somary diso hevitra isika hoe reny dia tsy mila vady, izany hoe tsy mila ray fa afaka miteraka fotsiny aho e! Fa mila ray, raim-pianakaviana, izany hoe efa misy aloha izany adidy, andraikitra raisinao amin'ny fikarakarana ny vady izay tokony ho valiany aminao mazava ho azy, dia avy eo tonga ny zazakely, adidy manaraka ny fikarakaranao an'iny taranakao iny mba ho vanona, ho vanona mihoatra anao reny. Mahareny ihany koa. fiainana fa tsy gadra sanatria tsy fonja. Tsy hoe rehefa reny aho dia hita hatreo ny amiko fa dia tena tsisy hevitra intsony, tsy afaka mankaiza fa mitaiza, diso be amiko. Ny reny dia fiainana, fifaliana, tombontsoa ary voninahitra. Raha fintiniko izany dia ny atao hoe reny toerana safidy, rehefa manaiky ianao dia lasa adidy dia fiainana sy voninahitra. Hafatra ho an'ny vehivavy malagasy, ho an'ny tovovavy malagasy, dia ho an'ny fiarahamonina malagasy satria tsy afaka manilika anareo lehilahy tsy ao anatin'ny fiainanay izahay satria na ny nahatongavanay ara dia avy amin'i Dada, izany hoe misy fandraisana anjaran'ny lehilahy foana ao anatin'ny fiainan'izany atao hoe vehivavy na reny izany. Ny hafatro voalohany dia mila manaiky, mi-assumer hozy ny teny vahiny, assumeo na ekeo ny maha vehivavy anao. Izany hoe mila mahatsiaro tena isika fa sambatra ary mahita tombony amin'ny nahariana antsika ho vehivavy. Tsy manenina izany hoe fa maninona ary aho vehivavy satria izany tena efa nandalo ny saiko hoe fa maninona ary aho no tsy natao lehilahy. Fa rehefa tena nandinika aho dia misy tombony ngeza be no nahariana antsika ho vehivavy. Dia mila mijoro amin'izay tsika. Mila mijoro koa amin'ny zavatra tsara. Ny tiako tsindriana eo dia hoe tsy hiady sazoka, tsy hiady anjara amin'ny zavatra ratsy tsika. Somary ahitsiko ny fomba fijerintsika Malagasy, vehivavy Malagasy hoe andro maneran-tany ho an'ny vehivavy, andro maneran-tany ho an'ny zon'ny vehivavy. Lasa mihoa-pefy kely tsika, miady lahatra amin'ny zavatra ratsy amin'zareo lehilahy. Dia ny hafatro hoe sahia mijoro amin'ny tsara foana. Voalohany aloha na nohariana ho vehivavy ianao an, dia asehoy hoe za tsy tsy miady zara ho lehilahy zany. Na ny fitafy, na ny fomba fiteny, na ny fiainana rehetra rehetra dia aseho. Ny hafatra manarak'izay an, mbola mila sahy mijoro amin'ny tsara ihany koa fa eo amin'ny resaka le iadivantsika zo io, inona moa le tena iadiana zo? Somary raha manadihady kely tsika mijery ny tantara tany aloha dia misy antony nahatonga an'io valo mars io ho andro maneran-tany ho an'ny vehivavy na ho an'ny zon'ny vehivavy. Tsy fetin'ny vehivavy io, tsy fety fa andro iraisam-pirenena. Inona le zo resahana ao anatin'io? Raha manaraka tantara tsika dia taloha niraisina ho zavatra na hoe objet ny vehivavy dia rehefa hoe zavatra izay dia misy tompony, izany hoe lasa ny olona hafa, ny fiarahamonina na ny lehilahy no lasa tompontsika, propriétaire. Dia izay no nahatonga ny hoe miady zo tsika hoe isika dia tompon'ny tenantsika ary tokony manana safidy. Ary isika ihany koa dia tsy zavatra ka hoe ho fehezina be na ho tezaina ohatran'ny biby. Izay manko mahatonga an'ilay hoe rehefa tsy mifanaraka amin'ny fiarahamonina, tsy mifanaraka amin'ilay lehilahy ny fomba fisainantsika dia tonga hatrany amin'ny herisetra. Ho resahantsika amin'ny fotoana manaraka ilay momba an'ilay herisetra fa tena tiako ho resahana io. Fa izay ilay ijoroana hoe rehefa mahita mahita tranga tsy mety isika hoe herisetra, sy zavatra hafa dia sahy mijoro fa tsy miafinafina ao hoe ah ka satria aho vehivavy dia dia ara-dalàna izao zavatra iainako izao fa mila sahy mijoro tsika hoe ny vehivavy an dia zavaboary mitovy nohariana tanteraka mitovy amin'ny lehilahy ary tokony manana ireo zo fototra ananan'ny lehilahy dia miaro ny vehivavy namantsika isika. Ny hafatra manaraka dia hoe Isan'ny tanjoko lehibe ny hizara amintsika, izay tsy ho vitako ato anatin'ity horonantsary ity, fa afaka manatona anà fa hikarakara an'izay izany ny tanjoko izao hoe hampahafantatra hoe inona kay ireo tsiambaratelontsika vehivavy ireo, satria ny tsy fahafantarantsika an'ireo no mahatonga antsika somary manenina, somary sorena hoe nohariana ho vehivavy. Dikan'izay Afaka mamantatra an'izay tsika dia mampiasa na mi-exploiter an'izay. Izay ny hafatro ho an'ny vehivavy sy ny tovovavy malagasy. Fa manana hafatra ihany koa aho ho an'ireo vehivavy malagasy ao anatin'ireto teneniko manaraka ireto na andrim-panjakana io na tsy miankina hoe maniry ny Miss Maman Madagascar 2023 hiara-hiasa amintsika. ao amin'ny ministeran'ny fahasalamana, ao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izay efa misy anà rahateo, ary indrindra ao amin'ny ministeran'ny fitsarana mba hitondra avo ny feo an'izany hoe vehivavy reny malagasy izany satria any amin'ireo izany ny hitako hoe fanarenana an'izao zavatra somary lesoka be dia be izao. Dia ho anareo mpiara-miombon'antoka tsy miankina, ny UNICEF, ny UNFPA sy izay sisa mety mbola tsy voatanisako, dia andefasako an'izao hafatra izao hoe maniry ny tenako aho hiara-hiasa amintsika, manana zavatra be dia be ho entina ho an'ny vehivavy malagasy aho fa tsy afaka manao an'izay aho amin'ny za irery, tsy misy tsy misy fanampiana, tsy resaka ara-bola fa na resaka famoahana ny feoko toy izao fotsiny aza dia efa fanampiana lehibe. Dia mankasitraka antsika rehetra rehetra dia amin'ny manaraka indray.